Karakory marenga? Ah, akory zegny? Ahoana? Avy Ah, Alexet. avy ni avy niasa e, avy tankôra, avy tankôra. Ya, Ya. eh, Karakory madamo? Ah, aiza koa zay koa zay mihitsy arô tegna mampanahiragna anahy ke e. Eh, Zay koa raha miady fogna isan'andro e. zegny. Ady lava. Ady lava e. Eh, izy io bôka rô hitanà zegny e. Na nify sy lela e tragno raiky mbola miady ke olo samby isan'ny mpiampianatra tsy maintsy mbola misy ady hely. Fa izy zegny misy raha tsy ampy zegny agnatiny. Ino tsy ampy agnatin'izy io? Le tsy ampy zegny le fampangotrahana le fitiavagna zegny tsy ampy. Mila ho ampangotrahana tsara be zegny le fitiavagna zegny mba amizay zegny azonà le fôny, azony koa fônà zegny milamina tsara be zegny le fitiavagna. Mila ampangotrahana. Ampangotrahina? Ya. Ampangotrahina mandritra ny firy lera izy io? Ataoko tegna le eh ampangotrahako fô. Ampangotrahako fô le fitiavagna rehefa normal. Ampangotrahina? Ya. Zegny dôla torohevitra ameko anà. Fomba karakory fampangotrahana ananjy? Eh, anà marô rahalahy be fa matoa tegna le nangalana anazy tany ary mbo izy raiky moa mbola Eh. mbola mbo izy raiky moa Iaro. biako niarahana. Koa resaka ampangotraka ndray Ya, vitatsika. zegny e. Na mba na zara mahandro sognambo misy Ya. mahandro sognambo ampangotrahy, mahandro kajy ampangotrahy. Eh, Zegny ampangotrahy. Ya. Ya, zegny Koa koa fitiavana zegny bitika ampangotraka anzay. Za io nidiny olo taketo zay Ya. nahita raha igny. Ya. Ya. Zay e? Ya e. Ya, ampangotraho tsara be le fitiavana e. Ya. Ya. Kôko zegny, asa mbola misy charbon sy kitaigna andeha ampangotrahana fitiavana zegny. Ah. Andraso, ampangotrahiko tsara be koa zegny fombany, andraso. Andraso koa rô. Mangotraka tsara be to, na raky raha koragniny mare. Tsy mihevitry ny iny. Andraso. Ralexet. Karakory? Donald. Inona malaza? Ah, tsisy e. F'inona no ataon'lahy io? Angaha misy fety be ato e? Ha? Misy fety be ve ohatran'ny misy Mety magnana re raha tsara natao teo fô. Misy raha ampangotrahiko izy. Zay fô manary. Ay, Ya. mipetraka rano. Ya, andao amizay nare mandeha marô fô sao de Eny e, de Mangengenena manandany. Ya, fa amizay nare mandeha. Ya. Mangotraka tsara be to e. Inona marina? Raha magnino rô zalahy? Ah. Maray karakory. Agnisan'ny mampangotraka anahy zaky e. Mampangotraka ino anà io? Mampangotraka fitiavagna zegny ke. Izy tsy raha magnano karahan'zay rô mampangotraka fitiavagna. Eh. Tsy mampandevy rano zay. Anao ny zaka taroana ampangotrahako zany Zany fitiavagna. mbola Tsy haiko anahy. ampangotraho e. Ampangotrahako akao zegny le fitiavagna. Lay fitiavagna zay ataoko agnatiny tao zay mangotraka tsara be koa izy. Izy ka ampangotrahana ampangotrahana eritreritra anazy zegny donc mety biaby saika ataona agnatin'ny vilagny. Zegny tsy haiko plagana avarika atao mihitsy zegny. Miempaka edy izy koa ataona ka dikan'izay ndra volaniko zay ndra tsy azonà fô anà mekimeky nandeha igny. Fôtony anazy zegny efa be fitiavana loatra mampangotraka anazy manjary raha tambitamby atao aminazy. Ah.